Dia mbola ankafaliana indray tompokolahy sy tompokovavy no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny zoma sy ny sabotsy ary ny alahady ho avy izao. Raha ny andrafitra ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso manokana aloha dia ny tsioka malefaka miovaova no andrafitra izay toetry ny andro izay raha toa ka ny fiakaran'ny rindrin-drahona avy aty atsimo kosa raha ho an'ny sabotsy sy ny alahady. Raha ny fiantraikan'izay eo amin'ny toetry ny andro ary dia ho an'ny rahampitso maraina izao dia somary maimaina saika manerana ny Nosy ankoatra ny amin'ny morontsirak'i Diana iny izay ahitana ny orana tandrifin-drahona somary ahitana rahona ihany koa nefany aty amin'ny ilany andrefan'ny Amoron'i Mania izay mety arahana tandrifin-drahona izany aty amin'ny Ilany andrefan'ny Haute Matsiatra sy Ihorombe iny, misy andian-javona ny vao maraina aty amin'ny Analamanga sy Mangoro ka hatraty amin'iny tapany avaratry ny faritra Vatovavy Fitovinany iny raha toa ka saika hibaliaka aloha ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro ho an'ny rahampitso dia ahitana izay ora tandrifin-drahona mety harankotroka izay ny faritra Melaky. Amin'iny Miandrivazo iny, mahazo an'i Bongolava, ilany andrefan'i Itasy sy Vakinakaratra ary Amoronmania sy Haute Matsiatra, mahazo an'ny faritra Ihorombe. Haka endrika tandrifin-drahona kosa izany raha ho an'ny faritra Diana. Torak'izany ihany koa, holalovana tandrifin-drahona vitsy ny takariva na hoe ny alina amin'iny faritra Analamanga iny fa dia mbola hibaliaka hatrany aloha masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana dia manodidididina ny 14 ka hatramin'ny 30 aty amin'iny faritra ampovoan-tany iny, 30 Analamanga, manodidina ny 18 ka hatramin'ny 30 kosa morontsiraka atsinanana, raha toa ka 20 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra ho an'ny rahampitso izany dia ny faritra Menabe sy ny faritra Sofia, 34 degré celsius. Raha ny fizotran'izay toetry ny andro izay ho an'ny asabotsy kosa indray dia vokatr'izay fiakaran'ny rindrin-drahona mianavaratra izay dia Mahazo orana tandrifin-drahona mety harankotroka, Diana sy ny Sofia, Boeny, Betsiboka, mahazo an'iny Analamanga iny sy amin'iny Vakinakaratra iny. Haka endrika tandrifin-drahona kosa izy aty amin'ny tapany atsimon'ny faritra Atsinanana sy amin'iny faritra Vatovavy sy Fitovinany iny. Dia ho maina moa any amin'ny faritra sisa. Ny maripana sabotsy dia manodididina ny 16 ka hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 22 ka hatramin'ny 29 morontsiraka Atsinanana, raha toa ka 21 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Raha ny ho an'ny alahady ary dia mbola mitoetra aloha izay orana tandrifin-drahona izay na dia efa somary mihena ary amin'iny ilany andrefan'ny Bongolava sy Vakinakaratra sy Amoron'i iny. Torak'izany ihany koa aty amin'iny morontsiraky ny faritra Melaky mahazo an'iny Soalala iny sy amin'iny manodidina ny Nosy Be Sambirano iny. Saika ho maina amin'ny ankapobeny ny alahady amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho alahady dia manodidididina ny 17 ka hatramin'ny 27 ny aty amin'ny afovoan-tany, 21 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy, raha toa ka 22 ka hatramin'ny 34 kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy, mahatratra 34 any amin'iny faritra Menabe sy amin'iny faritra Boeny iny. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izany hatramin'ny farany, manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.